Mpitory-teny toko voalohany. Ny tenin'ny mpitory-teny zanaky Davida, mpanjaka tany Jerosalema. Tena zava-poana, hoy ny mpitory-teny. Tena zava-poana, eny, zava-poana ny zavatra rehetra. Inona moa no soa azon'ny olona amin'ny fisasarany rehetra izay isasarany ety ambany masoandro? Lasa ny taranaka iray ary mandimby kosa ny taranaka hafa. Nefa ny tany dia mbola maharitra eo ihany. Miposaka ny masoandro ary milentika ny masoandro, sady mirihotra ho any amin'ny toerana izay niposahany. Ny anatsimo ny rivotra dia mihodina mianavaratra, mivezivezy mandrakariva izy ka miverimberina mihodidina foana. Ny renirano rehetra dia samy makany amin'ny ranomasina, nefa tsy mety feno ny ranomasina. Any amin'izay falehan'ny renirano ihany no iverenany indray. Manasatra ny zavatra rehetra, ka tsy misy olona mahalaza izany intsony. Ny maso dia tsy afa-po mijery, ary ny sofina dia tsy afa-po mihaino. Izay efa teo ihany no tonga indray, ary izay efa natao ihany no mbola averina indray. Tsy misy zava-baovao ety ambany masoandro. Raha misy zavatra lazaina hoe ity ny vaovao, dia ilay efa teo ela tany amin'ny andro talohantsika ihany izany. Tsy tsaroana ny taloha, ary ny ho avy koa dia tsy ho tsaroan'ny taranaka manaraka. Izaho mpitory-teny dia mpanjakan'i Israely tany Jerosalema. Tamin'ny foko manontolo no nitadiavako sy nikatsahako tamin'ny mpahendrena ny zavatra rehetra izay atao aty ambanin'ny lanitra. Asa mavesatra nomen'Andriamanitra isasarany zanak'olombelona izany. Efa hitako ny zavatra rehetra izay atao ety ambanin'ny masoandro, fa indro, zava-poana sy sambon-drivotra avokoa izany rehetra izany. Ny meloka dia tsy mety ho tonga mahitsy, ary ny tiao dia tsy mba azo isaina. Hoy aho anaka-po indro nanangona fahendrena be dia be mihoatra n'izay rehetra talohako teto Jerosalema aho. Eny, nahita fahendrena sy fahalalana betsaka aho. Niasa saina aho mba hahalala ny fahendrena sy hamantatra ny fahadalana. Dia fantatro fa sambon-drivotra foana koa izany. Satria izay be fahendrena dia be fahasahiranan-tsaina, ary izay mitombo fahalalana dia mitombo fanaintainana.